Mametraka miarahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia mbola mitoetra hatrany ao atsimo atsinanan'i Madagasikara ao izay mitomandavana mihitsy ilay rindrin-drahona izay manakorotana ny atmosfera saiky manerana an'i Madagasikara. Vokatr'izay indrindra dia hitoetra hatrany aloha ny orana tandrifin-drahona any amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny sy aty amin'ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara. Hitatra tsikelikely hatraty amin'ny afovoan-tany izay raha ho amin'ny rahampitso ary ny alahady sy ny alatsinainy kosa dia saika mianika ny afovoan-tany sy ny ilany andrefan'ny afovoan-tany iny izay orana tandrifin-drahona mety rankotroka izay. Ny maripana ihany koa moa dia saika hisy fidinany amin'ny ankapobeny ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritra anatiny sy any amin'ny morontsiraka atsinanana raha toa ka hisy fiakarana misongadina amin'ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra atsimo andrefana sy atsimon'i Madagasikara iny. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Amin'ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny raha toa ka mety hifangaro eny ihany ny zavona sy ny rahona amin'ny vao maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo sy any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Raha ny tolakandro kosa indray ary dia azo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana mety hipaka hatrany Taolagnaro. Hiverina andrahona, mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Ihorombe, Matsiatra Ambony, Amoron'i Mania, Vakinakaratra, mety ho tonga hatrany amin'ny tapany atsimon'i Analamanga mihitsy aza moa izay. Azo orana tandrifin-drahona ihany koa ny any amin'ny faritr'i Diana sy ny tapany avaratry ny faritr'i Sofia. Faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana, eo amin'ny 8 hatramin'ny 24 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 17 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary 18 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 34 na 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Melaky. Ny vinantetry ny andro amin'ny alahady indray ary dia hitoetra any ny orana tandrifin-drahona mety harahan-kotroka indraindray aty amin'ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara sy ny afovoan-tany iray manontolo. Azo orana ihany koa ny manodidina ny Sambirano. Ny faritra hafa moa dia hifandimby eny ny rahona sy ny masoandro. Raha mahakasika ny maripana ho an'ny alahady izay dia eo amin'ny 10 hatramin'ny 24 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 16 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary manodidina eo amin'ny 18 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 34 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ny vinantetry ny andro ny alatsinainy ary no hamaranantsika sahady dia azo orana tandrifin-drahona mety harahan-kotroka hatrany ny any amin'ny faritra Analamanga, ny ilany atsinanan'ny faritra Itasy, Vakinankaratra, Amoron'i Mania ary Matsiatra Ambony. Torak'izay ihany koa ny tapany atsimon'ny faritra Miatsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana. Azo orana malefaka indrindra vao maraina ny any amin'iny faritra avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'ny Nosy iny. Ny orana tandrifin-drahona efa mahazatra any Nosy Be Sambava moa dia hitoetra eo foana amin'ny takariva na ny vao maraina be. Ny faritra hafa andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko. Raha mahakasika ny maripana indray, tsy dia misy fiovana misongadina aloha raha ny ho an'ny alahady fa eo amin'ny 9 hatramin'ny 23 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 16 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary manodidina eo amin'ny 19 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Manodidina eo amin'ny 34 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny, Betsiboka ary Melaky. Dia izay indray vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Izay VTM eto Madagasikara dia mirary faran'ny herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.